Olona roa no voamarina tretra fa namony ihany vokatry ny fandalovan-drivotoza Alvaro ary olona misy avala amin'ny 70 sy 700 sy 8 arivo no traboina, misy ihany koa ireo fotodrafitrasa simba. Ity andro ratsy Alvaro ity izay efa nivoaka ny nosy alina tao amin'ny tapany atsimon'ny distrika ny Mananjary. Ny toriky ireo lohandoham-pisorona sy ireo mpitarika nampiditra ny QC Star teto Madagascar ireo mpikambana voafitaka sy fervonina no io plateforme en ligne io. Raha ny nambaran'izy ireo, tonga amina miliara maro ny vola voasoloky noho ny QC Star. Tsisy fitsofan-drano ny fiarahana mitofanana nanaovinanaoviana amin'ny Eglizy Katolika eto Madagascar. Sady tsy misy ao anatin'ny fampianaran'ny Eglizy Katolika izany no tsy nilazainy mpaparaha teo ary tsy mifanaraka amin'ny kolontsaintsika malagasy ihany koa hoy ny fanambarany ny fivondrona ben'ny eveka. Miarabanao tonga soa indray ato anatin'ny fampalambavao dia manasa mpisiavana hatrany hiaraka eto indray hatramin'ny farany. Isantarantsika ny fampalambavao dia ny takaitra navelan'ny rivodoza Alvaro. Olona roa no voamarina fa namony aina hatreto vokatr'izay fandalovan'ny rivodoza Alvaro teto amintsika izay tany amin'ny tapany atsimo sy atsimo andrefanosiny araka ny tatra avy any amin'ny BNGRC. Misy 870 sy 700 sy 8 arivo ny olona trabona izay mitsinjara amina tokatrano no raika ambinimpolo sivinjato sy arivo ankoatra ihany koa dia maro ny fotodrafitrasa simba. Ity andratsy Alvaro ity izay efa nivoaka nosy alina tany amin'iny atsimon'ny distrika Mananjary iny. Hofitinin'ny obrasa manana antsika ny andinidinin'izay. Olona roa no fantatra fa namony ainy vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Alvaro tany amin'iny tapany atsimo sy atsimo andrefanosy iny raha nitatra avy amin'ny birao misahana ny loza sy ny tandindony. Ny iray tao Manakara raha avy ao Peroroa kosa ny iray hafa. Tsy nisy kosa treto ny olona tsy hita popoka. Faritra telo tany amin'ny tapany atsimo nosy no saika tena vomafy tamin'ny fandalovan'ity rivodoza ity dia ny faritra atsimo andrefana, Matsiatra ambony ary Menabe, ka tamin'izany dia olona miisa 870 sy 700 sy 8 arivo no traboina izay mitsinjara amina tokantrano 170 sy 700 sy arivo. Ka ny 470 sy 500 amin'ireo no efa nafindra monina amina toerana fandraisana traboina miisa 8 any an-toerana na tokantrano miisa 3/30. Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny trano dibo-drano izay miisa 5/50 sy 300 sy arivo ary trano simba tanteraka izay miisa 700. Maro ihany koa ireo fotodrafitrasa simba sy rava tanteraka noho ny fandalovan'ity andro ratsy Alvaro ity teto amintsika ka trano fianarana 200 no rava tanteraka ary 4 nahitana fahasimbanina. Manampy ireo dia nisy ihany koa ny tanimbary tondraka amin'ny velarana 200 hektara. Raha ny fampitam-bavao avy amin'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro dia efa nivoaka an-dranomasina ny alin'ny roa janoary teo tao amin'ny tapany atsimon'ny distrika ny Mananjary ilay rivodoza Alvaro. Noho izany dia efa foana avokoa ny filazana loza amin'ny distrika nairay izany ary dia hiverina volon'andro fahavaratra indray ny eto Madagasikara nanomboka androany. Na izany aza nefa dia mbola mihe mahazo hery hatrany ity andro ratsy ity amin'izao fivoahany an-dranomasina izao ka mbola aray maso hatrany. Entanina araka izany ireo mpampiasa ranomasina mba hanaraka ireo toromarika omen'ny tompony andraikitra isorohana ny loza mety hitranga. Fa tao anatin'ny fotoana fohy nandalovan'ny rivodoza Alvaro teto amintsika izay dia nisy ny fahasimpandalana. Isan'izany izao ny lalam-pirenena fahafito saingy amin'izao fotoana izao dia efa azo ivezivezeny izay lalam-pirenena fahafito izay. Asa fanarenana ainga nampiverina ny fivezivezen'ireo mpampiasa ny lalam-pirenena sy hamerenana amin'ny laoniny fiainam-bahoaka moa izany nitanjona ka dia ny fanometanana tao anatin'izany ministerana zavavetiny zandarimeria sy ny tafika ary ny polisim-pirenena. Fanadidy. Ny folakandro teo tokony tamin'ireo ora no sokatra ho an'ny fiara rehetra na fiara lehibe na fiara kely ny lalam-pirenena fahafito eo amin'ny teboka alavirandalana PK416+300 mandalo ny fokontany mahazengy izay tapaka vokatry ny oram-benikiza noho ny fandalovan'ny rivotoza Alvaro. Ny tapany maraina teo dia sokatra tsy kelikely ho an'ny fiaramadinika sy ny fiara fitateram-bahoaka ny lalana raha tapaka nanomboka ao Malarivo efa andalana ary ho tonga ao fianaratsoany ho alina ireo kamion mitatitra ny pont modulaire. Andrapiandry izany dia efa nitofana ny natao mba hiverenan'ny fifamoivozana. Ny fipetrahoraisina izany manoloana ity fahatapahan-dalana ity mba tsy hijalian'ny vahoaka ary hamerenana farafizy aingana ny fifamoivozana dia efa misy ireo element singa izay mandrafitra ny pont modulaire izay efa miala any Antananarivo amin'izao fotoana izao ary hiverina ho tonga eto fianaratsoa ny androany hariva ihany.
Fazana zany efa miezaka miasa ihany koa zany izay eto ministeran'ny zavaventy miaraka amin'ny entreprise izay miandraikitra ny asa no ny amerenana vonjy maika aloha ny fifamoivoizana mba hialana amin'izay fahasairana ny fampiasa lalana izay. Ka ny zavatra atao eto zany dia hototofana faran'izay malaky aloha zany ahafahan'ny fiara miampita, dia avy eo ho atsangana eto ireo pont modulaire ireo ahafahana manao ireo ouvrage d'équilibre zay ho atao eto ambany fa noho izay tsy fahampiny na fahatsetseman'ny équilibre antitran'ireo rano anakoreo no nahatonga ny ouverture na breche na fahatapahantity. Ny asabotsy hoavy izao no vinavinaina ho tafapetraka ny pont modulaire ny fanometanana amin'ny fanarenana maika ity lalam-pirenena fahafito nisy fahasimbana ity, ny ministeran'ny asa vaventy, ny zandarmarie sy ny tafika ary ny polisy pirenena. Manomboka eto ny tondrako aminao ny vaovao ny atranga samihafa araka nefa natsidika taminao tao anatin'ny lohatenim-baovao teny am-piandohana dia nitory ireo lohandohampisorona ireo mpitarika napitritra ny QCS tsara teto Madagasikara ireo mpikambana voafitaka sy verivola ny plateforme en ligne ora nambaran'izy ireo dia tonga amina miliara ny vola voasoloky tao anatin'izany. Ny asa natao izay ny ompiana indrindra tamin'ny famarotam-bola mampiasa farany tatsaina artifisialy dia nanao serasera avolety ireo tarika ho ny fanazavana noetina izay noetiny mpikambana androany. Sa Sylvain Anjara Andriantsoa ary Setra Andriarambo. Sombiny ihany no hita teto Anosy androany fa efa maherin'ny dimy alina sy iray hetsisa raha ny totaly be ny voatsoloky ny plateforme QCSTAR manerana an'i Madagasikara raha nitaritra. Nametraka fitoriana izy reto ary miantso ny anokafana fanadihadiana manodidina io plateforme en ligne io no nitrangana fivadiam-pitokisana, fisolokiana ary fanaovana osika nahazo azy ireto. Namatsy vola sy nanao petrabola ireo mpikambana niditra rehetra raha ny fanazavana, ividanana robo hiasa amin'ny ivim-pamokaram-bola raha ny fanadihadiana nanomboka tamin'ny 2000 ary tafakatra hatramin'ny 20,000 ny volan'ireo mpikambana niarany lentika tamin'ny QCSTAR rehefa nikadona ny plateforme ny herinandro lasa teo. Betsaka le vola very a, betsaka ny voasoloky a, dia afaka manampy anay a ny fanjakana. Zahay a mampaneno lakolosy hoe voasoloky zahay hitory a zay fantatray fa nanambaka sy ny soloky anay na io mivantana na ankolaka. Lasa nareo le anay a sokafo le plateforme avereny le volanay a fa aza mangalatra, mangalatra ianareo, mangalatra. Orinasa vahiny saingy everina hoy ny mpikambana fa tompona andraikitra voalohany amin'ny fahavelesam-bola ireo nampiditra azy teto amintsika ireo nitarika fanentanana maro samihafa. Isan'ny fomba nampiasan'izy ireo sy naroboka ireo mpikambana maro raha ny fanazavana ny fisiana karazam-pivoriana maro natao manerana ny faritra sy ny fampiasana tambazotra tserasera ary ny indovakijery. Io zavatra io misy olona manam-bola ao ambadikiny io ary misy malagasy manam-bola mbe ao ambadikiny io zavatra io donc raha nanana fo ontsa ianareo a aleonay ny eritreritra hoe ianareo mihitsy ny tonga dia nisy eo masom-bahoaka ka nangataka vola toy izay ianareo namorona n'iny plateforme iny a ka nentina nametsena vahoaka ohatra izao a nentina nanaovana fitaovana ho an'ambasader rehetrarehetra ary nitaky ny marina zay a hoe iza daholo nareo ambadiki n'iny. Amin'izao zany ny azonazombara dia zay olona azo tsomponina ho responsable tao anatin'le QCSTAR ny tsompotsomponina aloha amin'izao fa samy miezaka mitady marina daholo tsirairay avy dia amin'izao a tena takinay mihitsiny a hoe aiza daholo moa zany reo diarareo fa misy sasany any dego a, misy sasany any dego a, misy sasany any ambilobe a efa misy sary aho na za zao ary miezaka mitady mihitsy hoe izy any ambadikila izy fa ny zavatra efa hitahita zany aloha amin'izao a mampiasa karapanondron'olona sy mampiasa numéron'olona izy ireo entondreo naovana an'le ratsy. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana ireo mpikambana noho izao raharaha izao miantso ny andraisina fepetra ihany koa amin'ny endrika fisolokiana amin'ny internet rehetra raha eo amin'ny tontolon'ny toekareny voasikajo système de ponziny nataony QCSTAR teto amintsika ary tsy voalohany izao fa efa nisy ny antaresy makropolina ihany koa nandalo teto. Dia ny zavatra ny tena takina eto a indrindraindrindra dia amin'ny fitondram-panjakana satria anisan'ny zavatra tena mampalahelo ny zavatra mahazo anay malagasy maromaro ny vota anatin'le izy vola tsy tokony tsy foroana nefa nangonina nefa nindramina tari nindramina taty nentana nampiasaina mba ahitana ny zava-tsoa eo amin'ny fiainana nefany a dia lasan'ny QCSTAR le izy. Azonareo tao tsara ny tady an'izany zavatra zany, azonareo tao tsara no manampy anay amin'ny fitadiavana an'izany. Fitondram-panjakana ampio re zahay a fa tena
fo be daholo izay malagasy rehetrarehetra. Ireo mpikambana tao amin'ny plateforma ankoatra ny tetỳ amin'ny fizarana ambaratonga voalohany anosy nametraka fitarainana teny amin'ny bureau de doléance eo anivon'ny fiandidinan'ny repoblika. Toyndraraha lahatra tamin'ity tsy isa vakosa komina nosy avaratra dia manameloka ary manipaka ny fifadipitokisana nataony italia iray ao aminy a ny ministera ny fanatany sy ny fanajariana ny tanjy mametraka ny fitokisana amin'ny tompona andraikitra miandraikitra ny fanadiadiana maneho ny favonoana ny anony fanampiana amin'izany ny ministera araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo androany ary antsika mitaky izao. Taorian'ny mpoanindraraha olana ratany dia tsy isa hafa nosy avaratra izay mahavoaroaroa vehivavy iray taleo anivon'ny ministera fanajariana an-tany sy ny fananan-tany. Nanambara ny ministera fananan-tany sy ny fanajariana an-tany sy ireo mpiara-miasa rehetra fa fivadiam-pitokisana ny nataon'io tale io. Raha ny fanambarana ihany, napetraka ao mpiara-miasa hitady izay mason'ny vahoaka ilay tale anefa vao mainka nambotry vahoaka ary nandika tanteraka ny fotokevitra amin'ny baiko ny asa rehetra ao anivon'ny ministera. Nosindrin'ny fanambarana manaraka izay fahiankina ny fiainana malagasy rehetra sy ny firenena manontolo ny tany ary andraindrain'ny vahoaka ny fanamboarana sy fanatsarana goavana koa meloina sy tsipahin'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fanana tamin'ny marindrano ny fomba mamaofady angalarina tanym-bahoaka. Ny ministera izay mametraka ho vaindohan-draharaha hatrany ny famerenana sy ny fizarana tany ho an'ny vahoaka malagasy tsy vakivolo araka ny filamatra no faritan'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ary nanao ho vaindohan-draharaha ny fanatanterahana izany tamin'ny alalan'ireo izaka rehetra ny tonto saina ka noho izany mametraka tanteraka ny fitokisana amin'ny tompona andraikitra isantsokajiny miandraikitra ny fanadiandiana momba ny raharaha isa hafa nosy avaratra ny ministera ny fanazariana ny tany sy ny fananan-tany ary maneho hatrany ny fahavononany anohy ny fifanampiana amin'izany. Raha ny fanambarana hatrany tsy natao akivy ny zava-miseho fa vao mainka fa nohitra irosoana ho amin'ny mahasoany vahoaka sy ny firenena anatra ihany koa ho an'ireo izay mbola mety ho alaim-panahy io pefy. Vao nifinoana kosa indray tsisy ny fitsofan-drano ny fiarahana mitovy fananana na oviana na oviana ny eglizy katolika eto Madagasikara sady tsy misy ao anatin'ny fampianaran'ny eglizy katolika izany no tsy nilazainy mpaparaha teo ary tsy mifanaraka amin'ny kolotsaintsika malagasy ihany koa noho izany indrindra ary ny tokony hahazoana tsara ny votoaty ny fanambarana mba tsy hampirorosaina antsika ho ny afatra ny ny fivondronam-ben'ny eveka katolika manoloana ireo resabe miparitaka mikasika ny eglizy ankehitriny tsy midika velively ho fanekena ny fiarahan'izy ireo ny tsodrano omena azy ireo izay ao anatin'ny toe-pahotana ho hiatrany fanambarana setra randriana azy. Nivoaka tamin'ny fahanginana ny fivondrona ben'ny eveka katolika mikasika ilay fanambarana izay adika amin'ny teny malagasy hoe fitokisana ampitalahona natao ny Vatikana izay navoaka ny foibe misahana ny fotopampianaram-pinoana tamin'ny 8 Desambra 2020 teo ary ny somiavin'ny Papa François niteraka resabe sy adevitra fiantsiana mampanenjehanan'ny Papa sy ny Eglizy Katolika izany. Maro indrindra ny kristianina katolika noho izany no verhevitra sy nametra-panontaniana hoe inona ny marina. Namaly izany rehetra izany ireo eveka katolika ary nanamafy tamin'ny alalan'ny fanambarana fa tsy hisy ny fitsofan-drano ny fiarahan'ny mitovy fananana na oviana na oviana eo anivon'ny eglisy katolika eto Madagasikara sady tsy misy ao anatin'ny fampianaran'ny eglisy katolika izany no tsy nolazain'ny paparateo ary tsy mifanaraka amin'ny kolontsaina malagasy ihany koa. Noho izany indrindra ny tokony ahazoana tsara ny votoatiny ilay fanambarana mba tsy hampirorosaina ny kristianina indrindra ireo kristianina katolika. Ny tanjon'ilay fanambarana dia ny famindram-po, ny fisokafana, ny fanakekezan'ny eglizy ny olona, ny tsy fanilihana na iza na izy izay voizy ny sinodany hoe mba ho eglizy miaradia fa tsy sanatria fanekena ny fiarahan'ny olona mitovy fananana. Ny finoan'ilay olona nangataka tsodrano ny tena jerena ka ny fitokisany an'Andriamanitra indrindra nomen'izany tsodrano izany sy ampitomboina. Nanamafy ireo eveka fa azo atao ny mitsodrano ireo mpivady ivelan'ny fanambadiana kristianina sy ireo lehilahy samy lehilahy na ireo vehivavy samy vehivavy mifankatia tsy misy anefa ny fomba fivavahana raikitra voarakitry ny manam-pahefana eo anivon'ny eglizy amin'izany fanomezana tsodrano izany mba tsy hifangaro amin'ny fanomezana tsodrano voatokana ho an'ny fankalazana ny sakramenta ny fanambadiana. Tsy midika velively ho fanekena ny fiarahan'izy ireo ny tsodrano omena azy ireo izay ao anatin'ny toe-pahotana. Mariana tsara hoy ireo eveka fa ny olona no tsofon-drano fa tsy ny fiarahana atao ny velan'ny fanambadiana ara-dalàna. Tsy miova ny fampianaran'ny eglizy momba ny fanambadiana kristianina. Ny fanambadiana kristianina dia fifaneken'ny lehilahy iray sy vehivavy iray ary entina maneho ny fitiavan'Andriamanitra tsy mivadika
koa miara-miasa amin'Andriamanitra pahary izy mivady amin'ny fiterana sy ny fikolokoloana ny zanany, izay ihany no azo antsoina hoe mariazy kristianina. Araka izany fampianaran'ny eglizy izany dia mbola antitra anterina hoy ireo eveka fa tsy afaka ny anaiky sy hitsodrany ny fanambadiana, fa tsy anaiky ny hitsodrany ny fanambadiana ivelan'ny eglizy, ka anisan'izany ny eglizy eto Madagasikara. Vao ny fiainam-pirenena kosa indray, andrim-panjakana faharoa eto amin'ny firenena manana ny aja sy ny voninahiny antemeran-doholona ho ny filohan'ity andrim-panjakana ity androany nandritra ny fampiarabana noho ny taona vaovao ho fanatsarana sy azona vokatra tsara mifanaraka amin'ny aviana izay napetraky ny filohan'ny repoblika dia ireo mpiasa teknisianina anatin'ny andrim-panjakana ihany no mandray andraikitra teknika raha misy olona mandeha misotro ronono na tsy maintsy miala noho ny antony samihafa. Isainkio ny anso ampahibe maso ataoka vao merany manendrira olona atolotry ny mpiasa fanadihadiana. Fotoanany fanovana sy fitondrana fanavaozana nataona vaovao toy izao ho any teo anivon'ny antenimeran-doholona dia izy ny fanovana amin'ny fomba fanendrena mpiasam-panjakana ambony izay hanomezana vana ireo teknisianina efa tao hatramin'ny ela izay manana traikefa momba ny fampindoinan-drarany ity andrim-panjakana ity, anaovana antsontolotr'asa hifaninanan'ireo mpiasa mahafeny fepetra ary apetraka ny komisiona isahana ny fisafidianana ireo kandida. Tolovantsika azy vanoko zao ohatra misy chef de service a lasa retraite na miala noho ny antony ara-pasalamana, tsy fantatra fa misy chef de division, misy directeur, nareo mpiasa teknika tiany no o apetraka amin'ny toerana fa tsy tonga olona hafa izika, asitsika appel candidature, asitsika commission zany le atao eo. Ohatra zany zao SG no anao osoloana iaka dia misy zany a tsy misafiditra foana zany ny bureau permanent senateur zany a misy solotena. Ny antso ireo mpiasa mba hitandro hatrany ny voninahitra ity andrim-panjakana faharoa eto amin'ny firenena ity ihany koa, ny filohan'ny antenimeran-doholona androany nandritra ny fifampiarabana noho ny taona vaovao. Tsy vahaolana hoy izy ny fitokonany tseroa tokony isy hatrany ny fifampiresahana hoy izy rehefa misy ny olana eo amin'ny fanatanterahana ny asa. Sosikevitra nataony ny fametrahana sampandraraha misahana ny fandraisana ny fitarainany mpiasa tsy mitony nanarana manoloana ireo karazana fanararotam-pahefana samihafa na koa sosikevitra ho fanatsarana ny fomba fiasa. Akoa ny fandraisana ny taona vaovao kosa no entsika anoizana ny fampalam-bavao a fomba sy fanao malagasy mbola besaka mpandala rehefa tontaona toy izao dia ifamangina indray aman-dreny sy ny zanaka dia andro miavaka ifampizarana ny sosiny tsara ka ny fanome firariany soa mandritra ny fionana. Eo ihany koa ny tsodrano izay zava-dehibe ho anao ny malagasy ka inoana fa mitondra fanambinana ho an'izay antefanyizany andro any ary tonga ny arahaba any mamaolokarajoelona mivady ny ilay faranasionaly ao anatin'izao atonotaona vaovao izao mitondra fanomezana ho azy ireo ihany koa izay arahantsika tahaka izao. Izahay a mpifaliana mpitiavana ny arahabanao tratran'izao asaramanitra ny taona vaovao izao. Ny fanirinay zanakao dia ny anananao voalohany indrindra fahasalamana tanteraka ao anatin'izao taona vaovao zao satria ny fahasalamana ny voalohan-karena dia angatahanay amin'andriamanitra lehibe zany ary hitondranay ambavaka izanandro anao mba hanomezany an'izany fahasalamana lehibe izany. Engane ty tony tia hitondra fahombiazana fitahina fahasoavana fandresena indrindrindrindra fahasalamana ho anareo tsirairay avy a ao anivon'ny ankohonana ao anivon'n'ilay fara manokana dia mitsodrano a dia engane ka ho taona zina ho anareo tya eo ambany fitahian'andriamanitra. Fa amin'izao fotoana izao kosa dia efa miravina tanteraka ny olana eo amin'ny fankalazana ny taom-baovao malagasy hoy ny communauté royale androany misy ny daty misaroa tokony ho mariana ho izy ireo dia ny taom-baovao malagasy sy ny fetin'ny asipirenena ombona malagasy rehetra ary dia napetraky ny communauté royale ho rainy ny sotsoavina malagasy ny filoha Andry Rajoelina noho izy nampitambatra ny rehetra sy nanome lanja ny sotsoavina. Dady Manjatovy eo amin'ny sahany anjara Rajaonarivo. Taoriany ny fanamariana ny taom-baovao ny iray janoary dia andraindrainy avy amin'ny communauté royale ihany koa ny anamariana ny taom-baovao malagasy ny faraiky ambin'ny folo ny volana martsa, eo ihany koa ny tsinam-bolana ny volana septambra, ny fahatelo ny volana septambra anamariana ny fetin'ny asipirenena eo ambonany malagasy rehetra. Efa miravina hoy ny communauté royale nydisadisa teo amin'ny fanamariana izay taom-baovao malagasy izay. Mbola miandrandra ihany koa isika ny atao hoe
amma malagasy soa toavana malagasy dia miandrandra koa mba ho tratra ny taombaovao malagasy ny faharaika ambin'ny folo ny volana marsa sika koa dia firenena iray izay manana ny fomba ny manana ny tantarany ka tsy adinontsika ihany koa fa mbola miandrandra ihany koa tsika mba ho tratra n'ilay atao hoe fety ny asipirenena malagasy iombona ny malagasy rehetra mihitsy io a dia ny fahatelo ny volana septambra reto izay rehetra hita maso reto ao anatiny izany fikarakarana n'izany rehetrarehetra izany tapitra teo ilay atao hoe savorovoriona satria dia efa milanto izay reto izao namafisin'izy ireo faranisy ny irain'ny fahaleovantena sy ny irain'ny demokrasia teo amin'ireo filoha teo aloha dia napetraka ny kominaté royale lahorany soatoavina ihany koa ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina noho izy nanomelanja ny soatoavina malagasy sy nampitambatra ny rehetra faly izahay manana ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina satria dia raha nisy ilay atao hoe rain'ny fahaleovantena dia ny filoha filiberitsiranana izany nisy any koa ilay atao hoe rain'ny demokrasia dia ny filoha Zafy Albert izany amin'izao izahay dia mahatsiaro manana n'ilay atao hoe rain'ny soatoavina malagasy dia ny filoha Andry Nirina Rajoelina izany tsapanay izany satria izy dia niaraka taminay tamin'ny fiarahany mitety amin'ny Madagasikara nanaja ny reto ray aman-dreny rehetrarehetrareto izy ary dia izahay koa dia mbola manavao an-trany ny fiarahanay aminy anatanteraka an'ilay hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso sika rehetra tsy maintsy mandresy ary loloavina ny sotoavina malagasy avidinay atao amin'ilay hoe communauté royale de Madagasikara ny hiarahaba ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina sy ny ankohonany sy ny vahoaka malagasy ihany koa arahaba nahatratry ny taona ary engany isika rehetra mba hitoy an-trany ny fifankatiavana sy ny fifanomezan-tanana eo amintsika samy malagasy nanatanteraka fionana tetỳ anatirovandroany ny communauté royale de Madagascar lafy mavaoafa kosa indray nitrangana fampozinana ara-tsakafo ny aliny raiky amin'ny 30 desambra lasa teo a atao amin'ny kommune ambanivohitra Ambosargady sirikana Moramanga olona 20 niditra hôpitaly tao an-toerana noho ny fihinanana mayonnaise niotrika ela loatra araka ny fanazavana 5 voatazona ateny amin'ny hôpitaly rony nandalo fahasarotana fa dia noho ny ezaka mitsapy tao an-toerana dia efa tsy misy ahina ntsony any ain'izy ireo amin'izao fotoana izao fa nandehadiny raha ntsika mety tanjona randre olona 20 no fantatra fa niditra hôpitaly teto amin'ny kommune ambanivohitra Ambosarigara distrikan'ny Moramanga nanomboka ny folakandrony voalohan'ny volana janoary teo noho ny fahampisinana ara-tsakafo nisy eo tao amin'ny fiangonana iray eto an-toerana toy ny fanaon'ireo fiangonana sy fikambanana maro ho fiomanana amin'ny fandraisana ny taona vaovao ny raika amin'ny 30 desambra teo dia nanomana sakafo ny raisana ity fiangonana voalaza ity ka ny maraina ny raika amin'ny 30 desambra dia efa nokarakaraina izany mba hialana amin'ny fikoropana ny arivo taoriany fotoam-pivavahana natao ny alina vao niara-ny sakafo ny fiangonana ka ny fisiany mayonnaise izay efa niotrika ela nihoatra ny ora enina ahafahana mitahiry azy tao anatiny sakafo ny hohanina no nahatonga ny aretina ny voalohany volana janoary ny tolakandro nanomboka nisy narary ny olona zay ny sakafo tamin'ny fiarahamin'ny sakafo a zay ny raisana tanana tao amin'nisy SPDO Ambosary ny antombo ny isan'ireo olona narary ireo a ary atreto a dia misa eo amin'ny 20 ny lisitra ireo olona zay tratrany tsy fahasalamana vokatr'izay fampisinana ara-sakafo izay nisy ny fandraisana tanana zay nataony ekipa ray manontolony santea nisy ny ekipa nidina votmbstea nisy ireo avy eo amin'ny csb manodidina nanao ny fitsaboana ary nisy ny fitondrana fanafody afaty amin'ny distrika mba afahana mandray tanana namaim-poana ireo olona zay tratrany zay fahampisinana ara-tsakafo zay amin'ny akapobeny moa dia nisy fihinanana paty mayonnaise paty a zay nikarakaraina meloa ny fotoana anaovana zay revion zay fa efa taorina ny fotoam-pivavahana vo nisy ny fisakafoanana nefa ny andro mafana dia zay no natonga an'ilay
fisiny lay fampisinana ara-tsakafo zay. Nandray an-tanana ireo marary avy hatrany ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny sampandrarahan'ny fahasalamam-bahoaka eto Moramanga ka tsy misy ahiana intsony ny ainy ireto narary. Hatramin'ny orana nyratanay dia 5 no nanaraka fitsaboana eny anivon'ny hôpitaly ao Ambohisarigara, 2 no nahina ny ainy fa efa mihatsara kosa ny fahasalaman'izy ireo ankehitriny. Mbola misy an'ireto maresaka avy any amin'ny faritra ireto antsika no izana ny fampanam-bavao nasako anao iantsony anaraka izany dia famome fotoana indray antsika ho amin'ny rabitso indraiky velo mafinaritra tompoko. Vina napetraky ny filohandry Rajoelina mandritra izao mandafaharoa hitantanany ny firenena malagasy izao ary laharam-pamiana ho an'ireo mpitondra ety fotiny ankehitriny ny fijerena manokana ny sosialim-bahoaka atraty ambany ravinahitra ity. Nidina ifotiny ny aona sy ny fampidinika tamin'ireo vahoaka aty amin'ny tanàna ny sahapetraka ato anatin'ny fokontany Ambotrakanga amin'ny ilany avaratra andrefan'ny kômina ambany vohitra Ambohibary ny 13 desambra teo ny solombavam-boakan'ny Madagasikara Dokotera Rajoabelina Lovaherisoa niaraka tamin'ny filohan'ny delegasiona manokan'ny kômina ambany vohitra Ambohibary. Ankoatra ny fifampiresana dia maro ireo fanomezana natolotra ireto vahoaka aty an-toerana avy amin'ny solombavam-bahoaka sy ny kômina toy ny kahie ho an'ny mpianatra lay hiarovana amin'ny tazomoka ho an'ny vehivavy bevoka sy mitaiza kely ary ho an'ireo zokiolona, zezika ho an'ny fikambanam-behivavy, baolina ho an'ny tanora ary vatomamy ho an'ny ankizy. Ny fidinana ifotony tahaka izao moa dia hijerevana akaiky mihitsy ny faripiainam-ponina, indrindra fa ny olana izay mety mianjady any amin'ireny toerana ambany ravinkazo ireny a, ary indrindra ihany koa moa izany a fijerevana ny lafiny ara-tsosialy izay mifanindran-dalana amin'ny vina izay napetraky ny filoham-pirenena satria dia hijery akaiky mihitsy izany zao ny fitondram-panjakana ny amin'izay lafi ny sosialim-bahoaka izay. Fa ny tena zava-dehibe a dia ny fianoana ny etaetan'ireo vahoaka mba hahafahana mijery vaaolana sy hijerevana izany hoe inona ny fampandrosoana tokony hoentina amin'ny toerana tahaka an'itony. Ho any eo anivon'ny kômina dia efa ela noho nijery manokana ny sosialin'ireo vahoaka amin'ny ankapobeny fa indrindra eo amin'ny lafi ny fambolena sy fiompiana amin'ny maha kômina ambanivohitra any Ambohibary izy ireo. Misy 500 mahery ny vahoaka any Ambohibary a dia mpiompy sy mpamboly avokoa dia nanomezana atao hitosika ho an'izy ireo a ary arak'izay volazay mitohy ihany ny fandaharam-potoana izay nanaovana ny tombona tamin'izay taona lasa izay a izay nahitana fa nisy ny asa vita ary maro ny mbola ho atao izay efa misy programma anazy izay hanomezana tohana betsabetsaka kokoa ho an'ny fikambanana izay misehatra amin'ny lafin'ny fambolena sy fiompiana. Nandritra ny tafatafa natao niaraka tamin'nyireto mponina aty an-toerana no nafantarana fa misy ireo olana sedray ny mponina fa indrindra eo amin'ny lafiny asa fivelomana sy ny fiainana andavanandro izany. Misy ireo olana ireo no voavady eno eo, ny hafa kosa dia hoentina eo anivon'ny tompona andraikitra isan-tsokajiny araka ny fanazavana. Tao anatin'ny filaminana tanteraka no nankalaza ny vahoaka tety andrenivohitry ny faritra Atsinanana ny famaranana ny taona 8.2 sy ny nitsenana ny taona vaovao 4.0. Ho an'ny farany taona dia somary nisorana kely fa saingy ny sava ihany afaka amin'ny dravitsy fa ny voalohan'ny volana janoary kosa dia nikaingana ingabe masoandro fa ny folakandro dia lefy ihany koa. Na dia teo aza izany rehetra izany dia tsy nahasakana ny vahoaka ifety sy nivoaka teny ambonin-dranomasina sy ny arabeny fahaleovantena toerana efa nomanny fiadidiana ny faritra hitsangatsanganina sy akana sary ho fahatsiarovana efatra amin'ny 7 volana desambra lasa teo. Ny rarosoany vahoaka malagasy indrindra fa ny aty amin'ny faritra ny governera Fetson Richard Theodore no sady nanao jeritodika fohifohy ny zavabita sy ny mbola ovitaina. Faly miarahabantsika rehetra na tratrany zany taombaovao 4.0 zany taona 4.0 zay taona ny asa fanohizana an'ireo asa fampandrosoana rehetra izay efa natomboka tato agnatin'ny faritra Atsinanana magnerana an'ireo distrika rehetra. Tsara ny magnamarika fa tao agnatin'izay 4 taona zay dia ny fagnatsarana ny renivohitry ny distrika no tegna ny masoan'ny governoran'ny faritra Atsinanana ankoatran'ireo fanokafana lalana marobe a mampifandray ny kômina sy ny fokontany. Raha ny lalana pavé sy ny lalana béton ary ny lalana goudron
dia magnodidina ny 5 km no lalana vitatsika antampo tanana ny distrika fito rehetra zany. Fa raha reo lalana kosa zay ny sokafantsika tamin'ny alalan'ny engin zay mampifandray ny fokontany sy ny renivohitry ny commune dia efa magnodidina ny 50 km. Ho an'ny fiadidianan'ny faritra Atsinanana, ny taona 2022 dia taona anohizana sy fantohana bebe kokoa amin'ny asa fampandrosoana efa nahitana fahombiazana. Nanome tokony governoran'ny faritra Atsinanana Ravintson Richard fa ifanometanana indray amin'ny filoha Andry Rajoelina amin'ny fanatanterana ny andro telo fototry ny fampandrosoana dia ny fanomezan-danja ny maha olona, ny fampiroboroboana ny famokarana sy ny fanodinana na ny indostria ary ny fanatsarana ny fitantanana ny asam-panjakana tahaka ny efa nataony tamin'ny fiarahana tanteraka ny velondrano 8. Notolorany fikampanana andro tsy fototra ho an'ny fampandrosoana na FF fanampiana ireo tokantrano marefo misy 500 tao Voemara. Targetra ny fikambanana raha teo ny fifampitsinjovana sy fifanampiana eo amin'ny mpiaramonina iny fotony hoy ny mpikarakara. Fisantarana ihany iny natao iny hoy ny AFF atao Voemara fa mbola maro ihany koa ny asa sosialy miandry ho tanterahana any an-toerana amin'ity taona ity. Fatakaraka ny taona vaovao 2023 dia atambatra amin'izegny koa moa zegny voatsela teo moa atsika dia miatriky ny fifidianana filohan'ny repoblika dia misy moa ireo namana maro tato anatin'ny anivon'ny AFF zegny zay tao anatin'ny vovonana nanana azy tsarovana ny any mitondrasana mpany Garnier mbola betsaka ny faniriana indrindraindrindra ny fifanomezan-tagnana zegny ao anatin'ny sehatra sosialy dia vohon'ny manjakariva raha ny eto Voemara ny mpiara-miasa miaraka amiko hitsinjo misimisy tokoa ny mpiarabelon'ny ranomanontolo tsisy hoentana ary tsy avana. Nisaotra manokana ny filoha nasionaly ny AFF sy ireo mpikambana ao Voemara ny chef d'antenne ny AFF any an-toerana tamin'ny tolo-tanana fampantaniana premier tour de vite ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Raha ny vokam-pifidianana tao amin'ny faritry Sava dia I Voemara ny tanany larina voalohany raha ny fanazavana. Olona roa no voamarina tretry fa namony ihany vokatry ny fandalovan'ny rivotoza Alvaro ary olona misy 70 sy 78 no traboina, misy ihany koa ireo fotodrafitrasa simba. Ity andro ratsy Alvaro ity izay efa nivoakan'ny nosy alina tao amin'ny tapany atsimon'ny distrikan'ny Mananjary. Nitoriky ireo lohandoha ampisorona sy ireo mpitarika nampiditra ny QCS Tara teto Madagasikara ireo mpikambana voafitaka sy fervolona no io plateforma en ligne io. Raha ny nambaran'izy ireo tonga amina miliara maro vola voasoloko noho ny QCS Tara. Tsisy fitsofan-drano ny fiarahana mitofanana nanaovinanaoviana amin'ny eglizy katolika eto Madagasikara. Sady tsy misy ao anatin'ny fampianaran'ny eglizy katolika izany no tsy nilazain'ny mpaparaha teo ary tsy mifanaraka amin'ny kolontsaintsika malagasy ihany koa hoy ny fanambarany ny fivondroana BNEVEKA.